Salama dada. Mitaraina ny ray aman-dreny hoe tsy mianatra ny zanakay. Tsisy izay tsy mitaraina amin'ilay tsy fandriampahalemana. Fandriampahalemana no tena katsahina voalohany rehefa lany ianao fa tena mijaly ianao e. Atao ka Robin, amin'ny faritra Fianarantsoa, laninay ianao, laninay vahoaka aty amin'ny tapany aty. Tena mijaly, mijaly mihitsy ny olona ao. Eh, dada, mba tiana hitanao ny lalagna mandehagna ary amin'ny ana ville ary fa tena ratsy be mihitsy. Tena mijaly anay amin'ny lalana ratsy ity. Fa tena vonona tsara izy hanaja tsara ny lalàna sy ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana, manaja ny tontolo iainana. Manaja ny hasin'ny maha Malagasy fa tsy mamono an'ireo Malagasy mpiasa tany ireo miaraka aminay fa raha tsy izany ahorono ny entana. Tena hanangana firenena vanona isika. Ary rehefa hanangana an'izany anefa isika tsy maintsy manana fahasahiana fa tsy mijerijery fotsiny na mijorojoro fotsiny fa tena sahy. Ka sahia miaraka amintsika, sahia miaraka Faly aminay. be mahita an'i Dada satria tonga etsy ihany izy, nalahelo anazy ela be zay no nisy tsy hita, izao izy tonga an-tanàna faly be zay, faly be zay fa namangy ny faritra Manakara ihany izy.